bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Misy iporimina doly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoanga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny Le JT. Mousli Makingeri. Ankafiziny mousli eo ampanarahana ny Le JT. B-vitamine Souchkane naturel. Mousli. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre manolotra anao ny Le JT. La vache qui rit manolotra anao ny Le JT. La vache qui rit parce que c'est meilleur de rire. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Afifaliany indray tompo klasy tompo vavy no andro soka ao tokantranonao amin'izao takariva izao ato anatin'ny Le JT. Manasana ao ampanajana ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ety am-piandohana tahaka ny mahazatra dia indro asidika aminao sahady ireo songady-baovao ho an'ny androany. Nivoaka tamin'ny gazety vahiny, efa tsy nandoa fa tsy apahany kely tamin'ny vidin'ilay fiaramanidina Kaza CN 235 ho an'ny tafika malagasy ny fitondrana. Nalain'ny tompony anefizany ankehitriny, nanday izany ny ministry ny fiarovam-pirenena. Tsisy ny fakana etra amin'ny sekoly tsy miankina amin'ity taona ity, hoy ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola, Jabary ny Rinarson Rindra Asmelo. Nanova ny fehitaona tamin'ny fanambarana natao no fampiatsona ny mpanao gazety, isolo tena azy eny amin'ny seni ny OGM androany. Nampanarahina ny lalàna ho efapolo taona no mihoatra izany. Betsaka amin'ireo nanantanteraka asa avitra tao amin'ny fokotany andotam-penaka no tsy nahazo ny valika sasarany. Azo atao anefa ny mametraka fitarenana mahakasika izany eny amin'ny birao foibe ny FID. Isandreo ampahambaovao arahanao ato anatin'ny laune amin'izao. Nivoaka tao amin'ny gazety Le Monde Afrique fa tsy namindoha fa tsy ampahany kely tamin'ny fiaramanidina Kaza CN 235 ho an'ny tafika malagasy ny fitondrana. Fiaramanidina izay noraisina tamin'ny fomba manetriketrika ary efa nisidina nandritra ny matso ny fetin'ny 4 Jona 2024. Nalain'ny tompony izany dia ny orinasa Sofema. Nanday izany ny ministry ny fiarovam-pirenena ny Général Rakotonirina Léon androany. Tady bavao ny Andra Lalain'Andriamasy Misara Zafinjatovo. Nambarany gazety Le Monde Afrique fa novidina alotsy kelikely ny taona 2024 araka ny baiko ny filoham-pirenena Andra Rajoelina taorina kely ny fandraisan'ny fahefana ity fiaramanidina mpitondra andeha an-tafika ity. Voalaza ho 4 tapitrisa euro tamin'ny fito faingo telo tapitrisa euro vidin'ity fiaramanidina marika Kaza CN 235 ity ihany no nalohan'ny fitondrana tamin'izany ka hatramin'izao. Nolokoana sainam-pirenena malagasy izany ary nanidina nanao matso tamin'ny fetiny 4 Jona 2024. Ankoatra io dia nampiasaina nitondrana fanampina andro olona trabona noho ny rivotozy izy io tamin'ny volana febroary 2024. Noho ny tsy fananantsika toerana sinazy sy olona afaka hitondra sy kojakoja izany dia niantsona tao Afrika Atsimo foana ity fiaramanidina ity. Nambaran'ity gazety ity koa nefa fa noho ny tsy fandoava Madagasikara vola izay miverimberina matetika dia nalain'ny tompony dia ny orinasa Sofema atsy Afrika Atsimo tanteraka izany nanomboka ndraiky 20 Novambra 2024 taoriana andefasany orinasa taratasy fahatsahivana farany tamin'ny hitra fiarovam-pirenena. Nanday izany nefa ny Général Rakotonirina Léon androany. Izy io nefa dia mbola misy modification technique na fanamboarana spesiatao satria tsy afahantsika mandatsaka platsaka amin'ny herinayna ohatra ary mbola misy pispisiny samihafa ara teknika izay tsy valaparako eto izay tsy maintsy mbola amboarina ary tsy afaka ampiasaintsika zany raha tsy vonona tsara ny fiaramanidina. Marihana fa ny fitondram-panjakana malagasy dia efa nandoa ny apahany betsaka vola ividianana an'izany roplanina Kaza izany izay mbola ny Afrika Atsimo ankehitriny ary fantatrareo koa fa tamin'ny taona 2024 no ny antony Covid dia nitateraka tao Afrika Atsimo ary tsy be dia be zany ny fahatarana teo amin'ny fanamboarana samihafa ara teknika izay karakaraina.
ny famerenana roplanina zay any fanjakana malagasy averykodebandiary sy pia koa fa le roplanina dia any fanjakana malagasy tanteraka dia mbola misy pisipista teknika amin'ny famerenana azy ao ny resaka maintenance zay satria aviron ngesabe izy io ao ny maintenance ao ny mbola fifanarahana amin'ny fampianarana zay mpanamory malagasy hitondra zany roplanina zany sy ny fandraisana azy ara-teknika mba ilamina tsara ny fandraisantsika zany roplanina zany. Noka ministra ny fiarovam-pirenena ny général Cotonirina Léon ho vaovao mampisavorivory ny mifanohitra amin'izany. Efa nitondra fanazavana mahakasika ny fitarianandreo sekoly tsy miankina amin'ny fikasana akahetra amin'ny vola miditra na ny impôt sur le revenu amin'ny saram-pianarana ny ministra ny toe-karena sy ny fitantanam-bola. Nomeny ny ministra Rabatiny Rinarson Rindra Asimbely toky izy ireo fa tsy hisy mihitsy ny fakana hetra amin'ireo sekoly tsy miankina amin'ny ity taona ity fa nampanazavana hoentiny andra lalain'Andriamasy misy rahazafinjatovo. Nomeny ministra ny toe-karena sy fitantanam-bola toky ireo mpitantana sekoly tsy miankina fa tsy hisy fakana hetra amin'izy ireo izany amin'ity taona ity. Resabe nampisavorivory ireo sekoly tsy miankina tao ao ny filazana fa akana hetra hatramin'ny 20% izy ireo amin'ny vola miditra dia ny saram-pianarana na écolage. Nandiso izany ministra Rabatiny Rinarson Rindra Asimbelo. Alao angamba tonga dia rasurena avy hatrany ny sekoly tsy miankina fa tsy misy hetra ho alaina amin'izy ireo amin'ity taona ity. Zay angamba ny tsara avy hatrany dia irasurenany zareo ny zavatra misy amin'izao fotoana izao izay ataony sampandrarahany hetra dia manao recensement fotsiny an'ireo sekoly rehetra izy mba ahafantarana ny statut an'ireo sekoly ireo vis-à-vis ny sampandrarahany hetra fa tsy misy hetra ho alaina mihitsy ny amin'ny sekoly amin'ity taona ity ary tsy misy hetra alainy zareo mihitsy mandehandeha ihany amin'izao fotoana izao. Na izany aza dia mitohy hatrany ny fandoavan'ireo sekoly tsy miankina hetra 100% araka ny lalàna efa mitoetra hetra izay efa nampidinina 20% eo aloha noho ny fampitsinjovana nanoloana ny krizy. Tamin'ny taona 2024 isika no napiena ny hetra izay alaina amin'ny sekoly tsy miankina. Napiena ozy raha ohatra ka 20% ny hetra nalaina tany aloha tany amin'ny sekoly dia tamin'ny taona 2024 isika nanena izany ho 100%. Misy kosa nefa ny sekoly mahazo exonération raha voalazan'io lalàna io zany dia ireo sekoly à gestion désintéressée ny filazana azy et non concurrentielle zany hoe ireo sekoly miaina amina subvention temps sy ireo sekoly manao œuvre caritative zay zany voalazany lalàna hoe tokony mahazo exonération. Ny akoatr'izay zany raha à but lucratif raha tamin'ny taona lasa ny resako dia tokony mandoa an'ilay 100% izay nahena par rapport amin'ilay 20% tokony aloha taloha. Zany rehetra zany efa tsy miatra amin'izao fotoana izao satria noho ny zava-misy amin'ny miaina ara-pahasalamana ny ainantsika toy iny dia tsy maka hetra amin'ny sekoly ny fanjakana amin'ity taona ity. Raha tsy evina dia nanambara ny vonina amin'ny fampiresahana amin'ireo tompon'akim-panjakana samihafa ny vovonan'ireo sekoly tsy miankina. Fa nanova fanambarana nataony ho fampiatsona ny mpanao gazety solotena azy eny amin'ny Vaomera Maliotena amin'ny sahanany fifidianana ny OGM androany. Tsy nifanaraka tamin'ny lalàna voasoratra ao amin'izany mantsy ny fampiatsona nataony teo aloha teo amin'ny fetaona. Efa mazava kosa ny tety andro makasika ny fifidianana na mbola tsy misy kandida nirotsaka ao amin'izany aza hatreto. Araka ny lalàna mifeny Vaomera Maliotena amin'ny sahanany fifidianana na ny seni ao amin'ny andininy 15 sy ny 14 dia ferana ho 7 taona no mihoatra ireo mpikambana ny seni. Manao izany dia nanitsy ny fanambarana voalohany navoaka ny olafitry ny mpanao gazety ka no ferana ho 7 taona farafahakeliny ireo kandida hitana ny toeran'ny mpanao gazety ao amin'ny birao maharitry ny seni. Tsy nahitam-piovana kosa nefa ireo fepetra rehetra no takiana ahafahana manao izany toy ny fananana ny karatra matianina ho an'ny mpanao gazety, ny maha ao anaty lisy mpifidianana ary ny mbola tsy nisazy sy ny tsy mpikambana ao anatin'ny antoko politika. Ankoatra ireo ny fahafehezan'ireo makasika ny fifidianana tahak'izay ihany koa ireo antonta taratasy rehetra ilaina ao amin'ny fandraisana anjara. Etsy amin'ny efitrano Giselle Rabesahala ao amin'ny tranombokim-pirenena Nosombo no anateran'ireo antonta taratasy rehetra ilaina ho amin'ity firotsahako fidiana ity. Araky ny vaovao farany voaray ny 12 septambra lasa teo tsy mbola nisy mpanao gazety nanatitra antonta taratasy. Ny iray ka hatramin'ny 14 oktobra nefa no fotoana ahafahana manao fampelezan-kevitra araka ny tety andro nivoaka. Natokana ho an'ny fanginana melohan'ny fifidianana na ny silence électoral kosa ny 15 oktobra
azo fotoam-pifidianana ny 10 oktobra ratsy aivina raha kotondrazaka fanomezanjo mpanao gazetiny l'Express de Madagascar no solotenan'ny mpanao gazety atao amin'ny seni fifidianana no nalany azy tamin'izany fotoana. Efa mitaraina ireo nanatanteraka sahavitra eny amin'ny fokontany Andotapenaka boriboritany voalohany eto Antananarivo renivohitra. Misy enina amby 30 izy ireo no mbola tsy nisitraka ny karamany. Ny ankamaroan'ireo olona ireo anefa nananteny izay vola izay ampidirana mpianatra. Nanazava kosa ny avy eo amin'ny FID fa azo ataony mameno ny taratasy fitarainana momba izay tranga izay eny amin'ny brafoben'izy ireo toy ny eny Anosy. Nanangona ny vaovao ny Rodziravaka Miarso sy Doda Rajarjato. 20 ny olona tokony misitraka ny tetikasa asa avitra ao anatin'ny fokontany Andotapenaka voalohany sy faharoa 5,000 isan'andro ny vola raisina, izany hoe mitotaly 5,400 ariary nandritra ny 7 andro fepitaona nanatanterahana ny asa. Izany hoe nisy andian-droa ny tetikasa ankonana miarina mivoaka dia ilay tsy tafiditra tamin'ilay voalohany izany no nitenen'ny zareo hoe miditra ao anatin'ny tetikasa asa avitra. Rehefa nampijirina ny tetikasa asa avitra dia ny asany ankizy voalohany dia nivoaka indray ny lista faharoa ny ankonana miarina. Dia nisy ampahany tamin'ireo tafiditra tao anaty asa avitra ireo izany voaray tao anaty ankonana miarina. Dia nandeha ny asa nisy andiany roa moa izany ny tetikasa dia teo amin'ny andiany faharoa ity manana olana ity. Misy olona 930 arak'izany no tokony ahazo anjara amin'ilay volan'ny tetikasa asa avitra nefa tsy nandray ny karamany rehefa tonga ny 7 septambra fotoana nizarana ny vola. Mitaraina izy ireo satria efa nantehatra tamin'io karama io ny fampidirana ny ankizy hianatra. Zaho aloha dia tena tsy hitako mihitsy sady tsy tafiditra tamin'ilay asa avitra tsy tafiditra tamin'ilay tosika fameno dia tsy tao mihitsy ny ianarako tena mbola tsy nahazo mihitsy mbola tsy nahazo tamin'ilay ankonana miarina. Fitaovana mpianatra zao tena tsy ampy mihitsy ny droako alotsy kelikely satria tsy azo ilay vola tia karamanao miandry an'ilay karama izany izay. Efa tamin'ny 1er septambra niditra mpianatra nefa ny zanako mbola tsy mianatra noho ilay vola tsy azo. Dia ilay asa avitra dia mbola tsy azo koa ny karama. Ilay karamanay farany izany tsy azo dia hoe mba tenaina ampidirana mpianatra nefa tsy tonga foana. Isan'ny tranga iray nisy eo ihany koa ny hoe misy amin'ireo mpahazo tombontsoa sady nandray karama amin'ny asa avitra no mbola mahazo ilay 5,000 ariary isam-bolana omena amin'ny tetikasa ankonana miarina raha ny fitantarany solotenan'ny mponina. Maromaro izay tamin'ny asa avitra dia mbola mitony azy ilay ankonana miarina dia za koa efa nahazo ankonana miarina indroa dia zao nefa ny isako ny tonga ilay tike indroa izany ny anazy ny tonga dia 0 ariary foana nefa niarany asa avitra taminahy tsy tapaka mihitsy mbola mahazo foana ilay ankonana miarina izany. Mariana fa fepetrapetraky ny FID izay mitantana ny tetikasany hoe izay mpahazo tombontsoa amin'ny ankonana miarina tsy misitraka ny asa avitra intsony. Raha toa kosa nefa misy ny olana mifandray amin'izay tranga izay sosikevitra nomen'ny tompon'andraikitra ny mameno taratasy fitarainana any amin'ny brafoiben'ny FID toy ny eny Anosy ohatra araka ny fanazavana voarainay tamin'ny alalan'ny antso an-taribia. Efa eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray ahina hiteraka disadisa ampifandraisana eo amin'ny Frantsa sy Australie ny fanafoanana tampoka ny fifanarahanm-piara-miasa goavambe teo amin'ny rodonta ny taona 2024 makasika ny sous-marin. Saika niompana tamin'izany avokoa ny lahatsoratra an-gazety tany an-toerana omaly sy androany na ny oneviny makasika izay ihany koa ireo tany amin'ny firenenkafa dia hoarahantsika ny antsiprian'izay. Omalelaka misy no nanambary Australie fa nampisatra ny fifanarahana ny fanaovany tamin'ny Frantsa efa antaonany maro izay. Fifanarahanm-piara-miasa amin'ireny samby pisitrika na ny sous-marin ireny. Saika hita tao anatin'ny fampitam-baovao any ivelany avokoa ity raharaha ity. Ny aiky ny fahasimban'ny fifandraisan'ny Frantsa sy Australie, ny Prime-ministra Australiana androany no izao fanapahan-kevitra noraisiny izao. Nambarany kosa nefa fa nisy ny fampandranesana meloa ny filoha frantsay Emmanuel Macron tamin'ny volana jona lasa teo. Nanitsy ny heviny momba ny fifanarahana izy tamin'izany ary milaza fa azo ataony mandray fanapahan-kevitra hafa mikasika io raharaha io ary izao ny afara tamin'ny fanafoanan'ny fifanarahana izao. Araka ny angom-baovao hatrany, nilaza i Frantsa fa tsy nisy fampandrenesana azy mialoha ny amin'ny fikasany Australiana foana io fifanarahanm-piara-miasa teo amin'ny rotonta io. Vola amina $1 miliara maro anefa no tafiditra ao anatin'izany araka ny fanazavana hatrany.
fivadia mipetokisana kosa no nandraisan'ny ministra ndraraham-bahiny tao Eropa izao fanapahan-kevitry ny Aostralia izao atraky ny fanehoan-keviny tao amin'ny haino manjery tany an-toerana Omaly. Fa eny amin'ny toby fivarotam-panafody na ny farmasia ihany no tokony hividianana ny fanafody araka ny nambaran'ny Dr Mantra. Mitera-doza ny fanafody raha tsy hainy mampiasa azy na ihany koa ny mitahiry azy raha ny nambarany. Noraiketina anaty boky ny paikady serasera entina anentanana ny olona ny amin'ny tsy hanaovana dokotera antena. Fa eo ihany koa ny famongoran'ireo mpivarotra fanafody tsy ara-dalàna. Mitatitra amintsika ny antsiprian'izay ny anarasolo manana sy Dolfa Rakotinena. Mety hitera-doza ny fanafody raha tsy hainy mampiasa azy araka ny nambaran'ny dokotera Rakoto Arivonimanitra. Eo ihany koa ny fitahirizana azy izay ilana fahaizana manokana. Maro anefa ireo mpivarotra fanafody amoron-dalana sy ireo toby na toeram-pivarotana tsy nahazo alalana hivarotra izany akory no mamatsy ny olona. Ny fihinanana fanafody matetika tsy nahazoana alalana avy amina mpitsabo dia mety hiteraka ny fanoheran'ilay tsy mokaretina ao amin'ny vatana araka ny fanazavana. Mila avaozana ny fahaiza-mitantana ireo fanafody eto Madagasikara. Tokony hamoaka lalàna momba izay mihitsy ny fanjakana malagasy araka ny fanazavana. Miankina amin'izay manko, ny fisian'ny fanafody na tsy eny anivon'ireo tobi-pahasalamana. Nanambara ny tompona andraikitra fa tokony hisy foana ny fanafody izay indrindra no ezaka ataon'ny ministeran'ny fahasalamana sy ireo mpiara-miombina antoka aminy. Ny tanjony dia ny hanafoanana ireo fivarotana fanafody tsy ara-dalàna sy ny fanaovana dokotera tena. Ny ministera maro samihafa samy handray ny andraikiny amin'ny atao hoe fivarotana fanafody tsy ara-dalàna. Fantatrao ny tiako tenenina. Fa misy dépôt de médicament izay tsy manana lalana akory hivarotana fanafody, tsy manana ny taratasy, fa tahaka an'ireny taxi tsy manana hainao ny tiako tenenina. Nametraka paikady serasera manoloana izay ny ministeran'ny fahasalamana, nampiratiana teny amin'ny Carleton Nanosy izany androany, no raiketina tanaty boky ireo torinalana momba izay. Vaty voalohany ampisehoana mivaingana izany paikady izany ny fiarah-miasan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny USAID. Ankilany ihany koa anentana ny olona hividy fanafody eny amin'ireo toerana tokony hividanana izany. Hisy fampiofanana ho an'ireo mpisehatra eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana araka ny fanazavana. Ny fomba fanentanana ny olona sy ny fizarana ny hafatra. Ny tanjony dia ny faharan'izany hafatra izany any amin'ireo vondrona tiliana. Fa eo amin'izay sehatra ny fahasalamana izay hatrany, ny 470 isan-jato ny faterahana ihany no hatrehan'ny rasazy. Na ny mpiasan'ny fahasalamana hoy ny tatitra ao amin'ny ivitoeram-pahasalamana misahana ny reny sy ny zaza iray. Ambony ihany koa ny tany fahasarotana eo am-piterahana. Ho an'ireo reny bevoka hoy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. 10 isan'andro no maty araka ny fanadihadiana nataon'izy ireo. Miezaka amin'ny sehatra tsy miankina manohana ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'ny fiahinany ireny sy ny zaza. Hitatitra amintsika ny antsiprian'izay kosa Ifeno Ajariana sy Doda Rajarjato. Tokony mamonjy tobi-pahasalamana foana ny reny rehefa hiteraka, hoy ny sosikevitra ara-pahasalamana avy amin'ny dokotera Tiady Noromalala talen'ny fandrindrana fahasalaman'ny fianakaviana eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Ny 470 isan-jaton'ny reny miteraka eto Madagasikara dia tsy atrehana rasazy na olona niofana manokana amin'ny fampiterahana. Mitarika ny loza miseo mifandraika amin'izany. Mbola somary ambonimbony ihany ny reny maty eo am-piterahana izany. Hatramin'izao tsika taorianan'iny enquête tamin'ny 2018 iny dia mbola hoe misy 10 isan'andro ny reny maty eo am-piterahana. Dikan'izay dia mbola betsaka ny ezaka tokony ny atao ny tsirairay avy. Ary eto indrindra no aprisiana ny reny rehetra mba hanantona ny tobi-pahasalamana rehefa hiteraka, satria ny akamaroan'ireo reny maty eo am-piterahana, ny akamaroany dia saika tsy manantona tobi-pahasalamana na tsy hatrehan'ny olona ny anatra manokana momba ny fampiterahana. Mampiakatra ny taham-pahafatesan'ny reny sy zaza ny fahataran'ny fanatonana ny tobi-pahasalamana. Tranga misy eo matetika ny fanidina izay tsy maintsy hirosoana noho ny antony maro. Efa manomboka mijaly ilay zaza ao an-kibo dia voatery tsy maintsy hanavotana ny ain'ilay zaza dia miditra amin'izay fandidiana izay tsika. Misy antony iray koa dia izay zava-misy ilay izy aloha dia safidy mihitsy noho ny antony ara-pahasalamana, noho ny antony manokana no angatahana an'izay hoe zaho didiana fa tsy teraka amin'ny lalana voajanahary. Fampihenana ny taham-pahafatesan'ny reny sy ny zaza sy fanamafisana ny fahasalaman'izy ireo no tanjony ity ivitoeram-pitsaboana iray ity.
antony nananganana toeram-piterahana manokana anoana ny misy ny fahasalamam-bahoaka ihany koa. Nanao enquête na angona tao amin'ny UNFPA tao amin'ny Nations Unies zany dia namoaka tamin'ny valile angona tao anatin'ny valile enquête zany hoe nohon'le fisian'le fahasarotan'ny fiainana rehetrarehetra sy zavatra niseho nandritra n'ireny contexte ny Covid ireny dia eritreretina hoe isy hatrany amin'ny 800 000 naissance any nanomboka tamin'ny aingan'ny Covid ka makaty eto à Madagasikara. Dia izay zany no nahatonga anay hoe tokony hisy mandray an-tanana zany fiterahana rehetrarehetra zany. Dia izay no nahatonga any Maristopsa nanomboka efa tamin'ny heritaona izay nanomana foto-drafitr'asa. Misokatra ho an'ireny bevoka ny fitoeram-piterahana vaovao eto Ambohipo, azo ny anjarany ihany koa ireo any amin'ny faritany toy ny Toliara, Mahajanga, Atsiranana ary Toamasina. Hatramin'ny taona 20 no makaty, vehivavy 3 tapitrisa no efa noraisiny ity fitoeram-pahasalamana ity an-tanana. Fa misy 7 isan-jato ny tany malagasy manjifa ny fanafody avy amin'ny zava-maniry ho fanomezan-danja ny fitsaboana ara-boajanahary, misy ny fiara-miasan'ny mpikasoka sy ny fary malagasy. Ka nisantaran'izany ny famokarana fanafody ho an'ny vavony sy ny areti-kibo. Miampy vokatra mampatanjaka ny herim-batana. Sosokevitry ny mpikasoka kosa ny tokony ampidirana ny fampiasana ny zava-maniry ao anatin'ny fiofanana omena ny mpitsabo malagasy. Andeha rahantsika ny antsiprikan'izay eo amin'ny ango-baovao ny rojo ravaka miary sosy misy Razafin-Jatovo. Ny ametraka ny lazan'ny Madagasikara manerana n'izao tontolo izao amin'ny famokarana fanafody ara-boajanahary. Izay no tanjona ho an'ity toeram-pikarohana ity, antony mahatonga ny fiara-miasany amin'ny fary malagasy amin'ny famokarana zava-maniry ampiasaina amin'ny fitsaboana. Amin'izao fiandohana izao, ny aretina mpahazo betsaka ny malagasy no namokarana fanafody vokatry ny fiara-miasany rotonta. Ny antony jerevana amin'io dia le hoe inona ny aretina eto Madagasikara izay mahazo ny olona betsaka indrindra. Ankoatran'izany ny paludisme ohatra izay mbola misy eto amintsika ary betsaka mihitsy ny matiny fa io moa zany dia sarotra mbola sahitana fanefany fa azo atao kosa nefany no misoroka en prévention zany amin'le reny aretin-dreny. Dia ny tena aretina betsaka eto Madagasikara io zany amin'le hoe resaka infection, mety infection pulmonaire, mety infection intestinale koa zany, marary kibo zany be dia be, marary kibo, marary vavony, anisan'izay zavatra izay sy ao amin'ny aretina. 7 isan-jato eo ny tany malagasy manjifa ny fanafody avy amin'ny zava-maniry. Mampiasa fanafody siantifika kosa ny 3 isan-jato araka ny antotan'ny Savoray. Tombony amin'ny fiara-miasan'ny rotonta noho izany ny fahafahana mampitombo ny vokatra momba ny fanafody ara-boajanahary ary manamora ny fanapariana izany ho fitsinjovana ny marary. Fa ireo laboratoire ngeza be ohatran'ireo Pfizer ireo zao izay mikaroka dia mikaroka amin'ny resaka vaksiny. Fa ny zavatra tsy fantatritsika dia manao izy investissement ngeza be eo amin'ny recherche any amin'ny 2 milliards de dollars any amina molécule anankiray hitsaboana ny homamiadana 2 milliards. Tsika manana substance active kanefa indrisy aloha tsy manana budget zany tsika amina recherche hoe ahoana ny afahana, nefa ntsika dia manana zava-maniry mety mahasitrana an'izany homamiadana zany, fa tsy ampy zany le fanampiana na le entina anaovana an'le fikarohana an'le zavatra zay. Fanamby apetraka ny anomezan-danja ny fikarohana mba tsy ampisalasala ny mpanjifa fa ho azo antoka ny fanafody ara-boajanahary. Sosokevitry ny mpikaroka kosa ny tokony ampidirana ny fampiasana ny zava-maniry misy eto Madagasikara ao anatin'ny fiofanana omena ny mpitsabo malagasy. Faloha hevitra mahakasika ny fanatsarana ny tolotra eny anivon'ny tobim-pahasalamana fototra indray no entina amintsika manaraka. Miara-miasa akaiky amin'ny mpiara-miombina antoka aminy toy ny USAID Access
Ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'ny fanomezana tolotra ara-kalitao an'ny mponina mba handrisika ny olona hampiasa ireny tobim-pahasalamana ireny na dia teo aza ny ivelana aretina Covid-19. Arahinao ny andindin'izay ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Anisan'ny nahitana fiantraikany ratsy tamin'ny fandalovan'ny Covid-19 ny faritra Boeny. Nienan'ny fandehanan'ny olona mamonjy dokotera noho ny tahotra sy ireo tsao isan-karazany izay niely. Iray amin'ireo faritra 420 iasan'ny fandaran'asa USAID Access i Boeny. Anisan'ny tohana ataon'ny tetikasa ao an-toeran'ny fanatsarana ireo fotodrafitrasa ara-pahasalamana sy ny fampitaovana ary ny fampiofana ireo mpiasan'ny fahasalamana. Isan'ny tobim-pahasalamana tohanan'ny Access ny CSP2 eto Antanambao-Andralava, distrikan'ny Marovoay. Hita tokoa fa nisy fihinanan'ny fandehanan'ny olona nanketo amin'ny toby nandritra ny fisian'ny varanaretina. Nanohy ny asa mampanohana hatrany CSP ny fandaran'asa Access ka nitondra fanavaozana sy fanorenana teo amin'ny lafin'ny fotodrafitrasa mba ahazon'ireo marary misitraka ny zony dia ny zo ahazo tolotra fahasalamana ara-kalitao. Taloha mantsy zay ohatra omeko ohatra lereo ny amin'ny consultation externe raha taloha zay manao eo amin'ny 10 isan'andro ny marary raisinay rehefa amin'izao mihoatra ny fanjery registre teo eo amin'ny 25 à 26 personnes par jour ny azony zareo. Dia hita eo zany fa hoe misy fiovana mihitsy koa ilay izy amin'ilay hoe resaka trano vanavaozina madio tsara dia mety modely zany eo amin'izareo angambany ohatran'izao zany hoe hôpitaly. Fokontany valo no miankina amin'ny tobim-pahasalamana ity. Misy aina nefa ireo mpisitraka fitsaboana no tonga avy lavitra. Mamempona ny fitsaboana ho an'ny tazomoka, ny pesta, ny raboka sy ny abokana ary ny Covid-19. Mampientanentana hamonjy ny tobim-pahasalamana ny fanatsanan'ny fotodrafitrasa hoy ireo mpisitraka. Trano foa hitany mbo voajarijary fo voamboatra aby ny zavatra jiaby mahafinaritra. Tsy ohatran'izy teo voalohany. Izy voalohany mba tsy dia vita tsara loatra fa izy vita tsara mihitsy. Baka amin'ny fitsaboana masa tsara. Zay ny hitan'ny fivoahany hitanay. Nandeha ty zay betibetiky tamin'ny volana avrily tena nandesiko tseky baka izy dia kira raiky zay karaha mbola nafanahoditra ndraiky dia nipody ndraiky ty zao mitoby eo agny dia nipody ndraiky teto koa zao folakandro dia nazo kira efatra dia tsara nanazy izy kazio. Ankoatran'ny fanavaozana ireo fotodrafitrasa sy ny fampitaovana dia manamafy ny fahaiza-manaon'ireo mpiasan'ny fahasalamana koa ny USAID Access. Anisan'ny nisitraka izany ny mpitsabo tao amin'ny CSP2 Antanambao Andralava. Nanamarika azy ireo manokana ohatra ny famelomana zazakely sy miaina eo am-piterahana sy ny fampitsaharana fahaverezan-drabe loatra ho an'ireny eo am-piterahana. Eo amin'ny 5 taona eo ny rahantsika miasa amin'ny Access nanomboka teto amintsika izy mars 2019 dia ny zava-misy zany dia nitrotro antsika foana izy tamin'ny resaka Covid-19. Fondra fahasoavana be eo antsika ny fanampiny antsika sy ny fanomezan-tanana teo amin'ny mpiasan'ny fahasalamana sy ny programme Access. Mamonjy aina no tena asan'ireo mpiasan'ny fahasalamana ary manohana azy ireo amin'ny fanatanterahana izany ny fandaran'asa Access amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny tolotra fahasalamana izay miatra amanaina indrindra rehefa misy ny varanaretina toy ny Covid-19. Fa betsaka ireo olona misedra olana noho ny fanantrahana sy ny fanasahiranana hita eny anivon'ny fiarahamonina amin'izao. Fa mana ny olana ny mpiarabelona amin'ny maha-olona ara-tsaina sy ara-panahy no ataon'ity sehatra tsy miankina iray ity raha ny fanazavana. Fampahirizan'ireo olona misedra olana amin'ny fiainana andavanandro sy fanampiana ny tokatrano sahirana ihany koa. Dia ho arahantsika ny angom-baovao nataon'ny tsioriny Manifson sy Dolphe Rakotiny aina mahakasika izay. Betsaka ny olona tsy manana hitarainana amin'ny olana mahazo azy ka lasa manatona toeram-pitsaboana nentim-paharazana izy ireny mitady vahaolana. Ilaina ny mampita fahalalana kely hanampiana amin'ny mpiarabelona raha ny fanazavahana. Na mahantra sy sahirana tahaka n'inona ny olona iray dia mila fanarenana tanteraka aloha ny toe-tsainy mba hirona kokoa amin'ny fivoarana sy fandrosoana. Sitraina tsy hitapanavana eto Madagasikara ny resaka fisaraha-panambadiana fampirafesana. Io zany tena lasa miteraka olana goavana mihitsy ka rehefa fiainan'ny olona anankiray dia tsy le resaka aretina manaitaina ihany no tokony tsaboana fa maro be ireo ilany torohevitra sy sisa rehetra dia taoriana ny fahavitanay ny fanavaozana an'ity resaka mpitsabo nentim-paharazana tety amin'ny fohy be tety amin'ny 67 hectara zany dia miditra indray zay ao anatin'ny tena maha-olona ny olona tsirairay avy fa na mahatra tonony ahoana izy na tsy nianatra tonony ahoana izy dia olombelona izy mila renina ny sainy mila ho fata mila mandray anjara fampandrosoana izy ary zay mihitsy ny tianay ho ampahafantarina hoe
amin'ny akapobeany a dia anisan'ny asa sahanina ny tokony ananany rehetra mierina aminy satria be diabe ny toko-pivavahana be diabe ny mpanao mazia be diabe ny loko politika be diabe ny zavatra olana anka mahatonga amin'ny fahantrana lalina izay minjady amin'ny tsirairay avy olana mbola tsy vaovà misy hita matetika eny anivon'ny fiarahamonina fisara-panambadiana misy eo amin'ireo mpivady. Betsaka ny tokantrano no misedra izany ka omena vahaolana ara-panahy sy ara-tsaina hampahirezana azy ireny. Mila fankahirezana sy fanohanana ara-tsaina ireo mahantra sy sahirana ialana amin'ny fahantrana lalina mianjady aminy. Fa tsy ho sahirana na trantota taratasy intsony ireo orinasa na olona hifaninana azy tsena ambari-panjakana. Entina miady amin'ny kolikoly sy hanaraha-maso sy hanehoana ny mangarahara ary ampitombo ireo mpifaninana azo izany ihany koa ny IGP. Androany no natolotra tamin'ny fomba ofisialy izany fa nampanazavana makasika izay entiny Andralalaina Andriamasy Misara Zato. Ho foana ny fanaterana antota taratasy be diabe, ho foana koa ny kolikoly satria ho afaka araha-maso ny fisotro ny faninanana azahoana tsena ambaro-panjakana ary hitombo nisan'ireo afaka hifaninana ka hitovy ny herijika azony izany. Ireo teboka 4 ireo no tombony lehibe amin'ny fahavitany rafibaiko IGP na i-Government Procurement. Tsy manomboka androany moa zany fa amin'ny 2022 izy ity manomboka ampiarina fa mbola fampianarana no atomboka manomboka androany. Dia tsy manatitra taratasy be intsony zany ireo orinasa rehefa mametraka ny tolobidy amin'ny tsena ambaro-panjakana fa avy hatrany dia ao anatiny io plateforme IGP io no manao any processusiny araky ny efa naverimberina teto anivon'ny ministère ny toe-karena sy fitantanam-bola dia izahay resy lahatra fa ny fampiasana ny outil digitalisé dia lalana anankiray makany amina bonne gouvernance satria manena ny tahany fahadisoan'ny olombelona sy manena ihany koa ny risque na kolikoly eo amin'ilay tsena ambaro-panjakana. Dingana goavana tsena ambaro-panjakana izy io, efa nisy fa hanoavozana. Androany no natolotra tampomba ofisialy ny rafibaiko IGP, ireo orinasa na olona hifaninana amin'ny fahazoana tsena ambaro-panjakana ihany no ameno izany, ary afaka anaraka amin'ny fivoaran'izany. Azo ovaina araka izay tiana sy mamety na fivoarana amin'ny faninanana izany. Fa tantarany tsy miavo iray tamin'ireo malagasy nokasaina aondrana ho atao andefy tamin'ny volana Jolay 2017 no entiny mpianatra ny Paza Paskola antsehatra Rapitso Sabotsy 12 septambra ao amin'ny plaza Ampeflo. Tantaran-tsehatra kira na comédie musicale no atolotra ireo mpianatra mandritra izany. Ofitina ao anatin'ny ory iray sasany ny fiainany tsy miavo 12 taona teo amin'ny nosy Tromelin. Raha ary ny andindiny makasika izay. Tamin'ny 30 Jolay 2017 no rendrika ny sambo nitondra ireo malagasy noentina antsokosoko no kasaina atao andevo tany amin'ny 500 kilometatra mialan'ny Madagasikara. Tranga tena nisy no raketiny Alexandrine sy Varasiné antsoratra atao amin'ny bokiny nitondra ny lohateny hoe Les Robinson de l'île Tromelin na adika tsotsotra amin'ny fiteny malagasy hoe ireo malagasy fefika atao amin'ny nosy Tromelin. Le tantara zany tantarana malagasy anjatony be dia be nentina tany amin'ny nosy fasika zay ny anarany tamin'izany fotoana izany tantara marina izy io nitranga tany amin'ny taonjato faha 20 tany dia rehefa nandeha ny sambon'ry zareo nentina frantsay zareo zany nentina tsokosoko tamin'ny fotoana io dia rendrika le sambo nidona tamina fasika tamina vato dia nandeha teo amina nosy anankiray izay tena tsy nisy ninona mihitsy ry zareo rehetrarehetra izay hoe mety hoe sisa velona tao aorian'ilay lozan'ilay sambo dia niaina tao dia rehefa kelikely ny frantsay ny vazana vita sambo dia nandeha ny malagasy tavela teo amin'ny nosy io dia nitsoka tao nandritry ny 12 taona le nosy tena tsy misy ninona mihitsy dia izay zany anisany hoe tantara nampalahelo nefa misy lesona azo noraisina koa tamin'ny fotoana io dia izay no entiny Paza Paskola. Hoentiny Paza Paskola antsehatra ny tantarany tsy miavo iray tamin'ireo malagasy latsaky ny folo sy savelona 12 taona taty aoriana fotoana natafidiran'ny Chevalier Jacques Marie Boulin tao amin'ny nosy io ka nanavitra azy ireo noman'ny mpianatra nandritra ny fotoana ela ity fampisehoana kira ity ka izao aroso amin'ny mpankafy izao. Eny mpianatra tao anatin'ny Paza Paskola no nanaovana casting ho an'izay hoe sy izay hoe te handray anjara koa satria misy hoe te hianatra fotsiny fa tsy te hanao ilay fampisehoana dia afaka hoe nianatra izy fa misy casting zany natao dia izay voaray tao amin'ilay casting no manao an'ity fampisehoana ity 420 ry zareo no miakatra antsehatra anatin'io.
Matianina eo amin'ny setry ny mozika sy ny kanto ny arana molavolana iseo nanofana ireo mpianatra anao ny fampisehoany amin'ny 10:00 no anomboka ny iseo ao amin'ny efitrano malalaky ny plaza Ampefilo ny sabotsy 12 septambra 2024. Fa amin'ny alakamisy ho avy izao no anomboka ny hetsika 3 andro misesy iarahana amin'ny Best Choice Université ety amin'ny plaza Ampefilo. Maro ny ampiavaka ity hetsika andiany faharoa ity no izana me fafampo andreo andray anjara radio ny vokatra hoentina mandritra izany. Ohatran'ilay ihany za te hanana ho avy mamiratra fa manantena fandresena sy andro mihiratra. Efa nitombotra ny fotoana ifanomezan'ny Best Choice University sy ireo mpianatra afa-panadinana baccalauréat ety amin'ny plaza Ampefilo. Fotoana nampin'ireo afa-panadinana amin'ny fisafidianana ny lalam-piofanana ho arahiny amin'ny dingana manaraka indray. Tsika ety amin'ny plaza Ampefilo ny 23, 24, 25 septembre ho avy zao fa isy ny deuxième édition an'ny Best Choice University ahafahanao izay misafidy tsara ny sapam-pianarana izay tianao ho anareo izay afaka baccalauréat teo dia amin'ny sarany 2 arivo ariary monja ny fidirana. Anampibetsaka ireo mpianatra ny fitsidiana ety hetsika fampahafantarana ireo karazana sekoly ity. Ampiavaka izany rahateo ny amaronitra sekoly andray anjara amin'ny fotoana io sy ny fandaharam-potoana rehetra mandrafitra izany. Ny mampiavaka anazy amin'ny ndray-pitoraka ity moa dia amin'izay salon de l'orientation anazy izay dia izy koa ny conférence izay rahantsika manomboka ny lakamisy izy io izany hoe ny tapamaraina ho an'ireo sapam-pianarana sasatsasany ohatra amin'izany ny Conabex, ny Luxmina Institute, ny IO University dia ho any koa ny université publique eny Ankatso izany hoe ny faculté de droit sy sciences politiques. 2 arivo ariary monja ny sara-pidirana ao amin'ny plaza Ampefilo amin'ireo fotoana voatondro ireo. Misokatra amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 9 ny vavahady izay any an-tanana ny rehetra sy ankanavaka. Lankevitra 034 11 085 02 034 11 084 46. Fanahafa-po ny andiany voalohany hiditra amin'ny andiany faharoa amin'ny salon de la fête et de l'apéro kosa isika izao. Etsika izay no karakarain'ny Canal 7 Events etsy amin'ny plaza Ampefilo ny 3 septambra ny iray sy ny faharoa ny volana oktobra ho avy izao. Hiditra amin'ny andiany fahatelo kosa ny hetsika Graine de Pollen ny 7, ny 8 ary ny 9 oktobra ho avy izao. Mitohy hatrany moa ny fisoratana anarana mahakasika izay arao ary ny antsiprian'izay. Hofamalina ny etaetantsika mpankafy sy mpandray anjara dia iroso amin'ny andiany faharoa sy fahatelo ireo hetsika roa goavana karakarainy Canal 7 Events. Voalohany amin'izany ny salon de la fête et de l'apéro izay ho tanterana amin'ny plaza Ampefilo ny 3 septambra sy voalohany ary faharoa ny volana oktobra ny andiany faharoa. Antsoina avokoa ary ianareo rehetra misehatra ao anatin'ny fikarakarana lanonana eo ianareo izay mety hoe manao décoration ireny ny service traiteur ny papanofa lovia ireny couvert ireny ihany koa dia tafiditra indrindra ao anatin'izay sehatra iray izay. Eo ihany koa ny bar et cocktail ny apéro indrindra dia tafiditra ao anatin'izay resaka salon de la fête et de l'apéro izay. Azonareo atao tsara ny misoratra anarana amin'ny alalan'ny page ny Facebook ny Canal 7 Events izay ahafahantsika mifanerasera sy ahafahanareo ihany koa manontany izay manitikitika anareo mahakasika izay hetsika iray izay. Isy andiany fahatelo kosa ny hetsika Graine de Pollen, hetsika natokana ho ansehatry ny voninkazo zaridaina sy manodidina izany ny 7, 8 ary 9 oktobra ho avy izao eny amin'ny plaza Ampefilo. Natao ny tontolo ny voninkazo indray izy ity dia miantso anareo rehetra izay misehatra ao anatin'izay ny paysagiste, ny mpanao décoration extérieure moa zany eo ihany koa ianareo mety hoe manana hazo fihinam-boa ambolena ireny dia azo ataonareo tsara indrindra ny mandray anjara ao anatin'izay hetsika Graine de Pollen izay. Vonjevonjeo fa voafetra ihany ny toerana dia mbola azonareo atao ny misoratra anarana dian'izao. Samy mbola mitony soratananarana na ho an'ny salon de la fête et de l'apéro na ho an'ny Graine de Pollen kanefa mila vonjevonjena ihany fa vitsivitsy ny toerana.
Fa eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray manomboka amin'ny 10 oktobra ho avy izao hiatra ny fampiasana ny passe sanitaire eny amin'ny toeram-piasana ao Italia. Iarany sazy ireo minimandiky izany ary tsy afaka hiasa mihitsy araky ny fanazavana. Samy mananeviny ny mponina manoloana izay. Misy mihitsy no manambara fa didy jatony izao mianjady amin'izy ireo izao. Un passe sanitaire validé. Si les Italiens sont déjà habitués à présenter le passe... Efa mampiasa ny passe sanitaire ny mponina ao Italia rehefa mandeha ny amin'ny toerana ara-kolotsaina toy ny mozea na koa ny toeram-pisakafoana. Tsy maintsy hitondra izany ihany koa izy ireo atsoatsy rehefa eny amin'ny toeram-piasana na ara-panjakana izany na tsy miankina. Ilaina ny fampiasana ny passe sanitaire toy izao ity mponina iray ity. Antony, olana goavana no sedrain'ny firenena amin'izao fa olana mifanindran-dalana amin'izay ihany koa no ilaina noho izany hoy izy. Ity lehilahy iray ity kosa indray mitsipaka tanteraka ny fanapahan-kevitry ny fanjakana. Tsy misy intsony hoy izy ny fiainana malalaka sy anaty demokrasia raha izao no ampiarina. Araka ny fanapahan-kevitra nivoaka tao amin'ny filan-kevitry ny ministra italiana hanomboka amin'ny 15 ny volana oktobra ato amin'ny asany avokoa ary tsy ahazo karama ireo izay tsy mampiseho ny passe sanitaire manan-kery. Tsy ho voaroaka kosa nefa izy ireo, tsy maintsy mandola mandy kosa raha mbola mini mandeha makany amin'ny toeram-piasana tsy mitondra ny passe sanitaire. Mety ho tafakatra hatrany amin'ny €10 zany. Paikady entin'ny firenena ampirisiana ny olona hisitraka ny vaksiny fanefitra izao. Italia, izay firenena tena anisan'ireo be lavin'ny valanaretina indrindra ao amin'ny vondrona Europeana aorian'ny Grande-Bretagne. 3 alina sy 1 hetsy no olona namoy ny ainy hatramin'ny nipoirany valanaretina Covid-19. Mahery ny 770 isanjaton'ny mponina mahery ny 12 taona no efa nahazo ny vaksiny faharoa taona. De la moyenne européenne. Fa iny maresaka iraisam-pirenena iny ihany koa no namarana ny fampahalalam-baovaontsika ho an'ity takariva ity. Mialohan'ny tena isarana nefa andeha hoatsidika aminao sady ny vina ny mety ho toetry ny andro ho an'ny ranompitso. Ibalika ny masoandro ao Savasiana, 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra raha raika amin'ny 30 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro ao Boeny, Melaky, Sofiary, Betsiboka, raika amin'ny 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra raha toka 5 amin'ny 30 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Ifandimy ihany koa ny rahona sy ny masoandro ao Loatra Mangoro, ho arahiny orana kosa izany ao Analanjoroa sy Antsinanana, 17 degré Celsius ny maripana ambany indrindra raha toka 18 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Ifandimy ihany koa ny rahona sy ny masoandro ao Bongolava, Analamanga, Itasy ary Vakinakaratra, 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra, 18 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro ao Morony Mania, Matsiatra Ambony, Iorombe, Vatovavy Fitovinany ary Atsimo-Atsinanana, 14 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha toka 19 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Ifandimy tahaka izay ihany koa ny rahona sy ny masoandro ao Menabe, Antsimo Andrefana, Androy ary Anosy, 14 degré Celsius ny maripana ambany indrindra raha toka 13 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Tapitrara ny fiarahantsika tamin'ity takariva ity, ankasitrahako fenoana nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho manaraka indray. Veloma tompoko. Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Pansou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalana, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Paperline, le choix de votre succès. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre nanulchano ni le JT. La vache qui rit nanulchano ni le JT. La vache qui rit parce que c'est meilleur de rire. Miss Ibrahim Dolce Aliandrangha Tanantsirabe Tamaga Majuanga Pampanatra Pitraikefa Satara Dokotera Professeur Magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Ibrahim Mamanul Chanao ni le JT. Mousli Makingeri.
ankafizy ny mousli eo ampanarahana ny lejité B vitamine sy otrikaina natoraly